Manatitra ny araba tompoko lahy tompoko vavy atonga soa eto amin'ny fahitalavitra TV Plus Madagasikara ho amin'ity atakarivan'ny alahady ity tondrananao indray ny fintin'ny fanajantena nandritra ny taona mihitsy a satria ndretro tanjaka no arainao a rehefa faran'ny taona tahaka izao manakaiky ny faran'ny taona afahantsika mahalala ny tombatombana sy ny ezaka mety mbola atao amin'ny taona ho avy. Miarabanao ihany koa aloha mika hiaraka anolotra ny fandarana amin'ny tena keto. Miarabanao Romia Armanana, miaraba antsika rehetra any amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy any amin'izao alahady arivariva izao. Toy ny mahazatra moa Romia rehefa famerenana ny tamberim-baovao ny fanatanjahantena salama izao dia manambahiny tsika ao anatin'izao fandarana izao ho atompoko angamba ny fampandrosoana an'ireo vahintsika ireo. Izany hoe ireo ataontsika hoe nitsehatra tamin'ny fanajahantena iraisam-pirenena no hiakatra eto ihany koa satria anisany manamarika hatrany ny tantaram-pirenena ny fahazahoana amboara amin'ireny lalao iraisam-pirenena ataontsika ireny a ka manasa ny eo anivon'ny tontolon'ny basketball Nina Ruffin, manager général ny FMBB a manasa anao hiakatra ety aloha ety zavady. Miarabanao tompoko tonga soa atao anatin'ny fandarana retro tanjaka ho amin'ity ity. Miarabanareo mpanolotra ny fandarana tanjaka, miarabareo mpijery ny television TV Plus amin'izao arivariva ny alahady izao ny tenanay. Ampandrosoantsika ihany koa ny mpanazatra ny ekipan'ny CFFA izay tompona akany Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra. Manainga mavesatra anao coach Titi Rasonaiva. Miarabanao ihany koa mivahiny eto anatin'ny fandarana amin'izao ariva izao a dia mino izay fa hitondra vaovao tsara ihany koa ianao amin'ity ariva ity. Ia, miaraba anareo to amin'ny tompona andraikitra to amin'ny fandarana tanjaka, miaraba koa ny mpijery amin'izao takarivo izao. Anisan'ny songadina tamin'ity taonity ihany koa ny fandraisana anjara voalohany atao anatin'ny championnat du monde ny tontolon'ny biara black ball no nataontsika tany ivelany tany mikandrim-bolilaza ampiakaraka eto aloha ny solotenany a idi aloha Stéphanie no hiaraka amintsika eto a dia mbola misy ihany koa ny namany rehefa aveo fa izy no ampiakarantsika voalohany eto. Miarabany Stéphanie izay mpilalao malagasy ao anatin'izay tontolon'ny mpiara izay tonga soa eto amin'ny tanjaka. Faly miarabantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny TV Plus Madagasikara sy mpakafian'ny fanatanjahantena. Ia, anisan'ny atao hoe nisongadina ihany koa raha eo amin'ny taranja imbonana ny teo amin'ny taranja baolina lavalava. Anisan'ny vahiny amin'ity fandarana ity ihany koa ny talent teknika nasionalin'ny malagasy rugby Andriamatoa Randrianarosoa Antsony Andro mandrosy anao tompoko. Tonga soa atao anatin'ny fandarana ary a dia manasanao ihany koa andray anjara mavitsika atao anatin'ny fanehonana izany hoe zava-bita tsara ny tontolon'ny taranja rugby nandritra iny taonany valiny iny sy ny vina ho avy ihany koa izany hoe hirona kokoa amin'ny lafin'ny teknikitsika amin'ity arivo ity. Ia, miaraba anareo miralava ny olotra nyfandarana, miaraba antsika teknisianina rehetra ary miaraba ny mpanaraka ny fandarana ny tokantrano. Faly miaraba anareo izahay a dia mino fahafinaritra ny resaka mbola isy ihany moa ny ny onivon'ny federasiona mbola gasy ny jiosio izay ho avy eo ihany koa mikirindrem-bolilaza fa atombontsika aloha ny resaka avy hatrany mitolony basketball no alomboantsika azy a atontsika hoe fahombiazana izay ngamba no azo lazaina azy raha tamin'iny tamin'ity taonity ny resahina manahoana sy manahoana aloha satria nahazo fatokisana be tsika eo misehatra resam-pirenena nyfandraisana lalao iraisam-pirenena inona ny zavatra tena nataontsika nahatonga an'ilay fitokisana ireny eto amintsika hatrany no andraisana lalao iraisam-pirenena tato ato. Misaotra betsaka amin'ny fanontaninao sy ny fahombiazana izay fahitanao sady tamin'ny taranja basket. Tsy soviana amintsika rehetra ny vokatra azo tamin'ity taona ity tamin'ny basket raha manontany ianao hoe inona no mahatonga an'izay ataontsika hoe fitokisana amin'ny fanaovantsika organisation eto alohany a
Te ioa efa itataratra nanomboka tany amin'ny 2009 tsika nandrefako basket voalohany a 2011 2013 efa maromaro o atotsika hoe organisation atotsika tamin'izay lafin'izay eo amin'ny lafin'ny organisation angamba efa manana ny maizy azy tsika efa matianina tanteraka ny fanomanantsika an'ireny lalao rehetrarehetra ireny raha ny eo amin'ilay fambiazana amin'ny ara-panatanjahantena indray a iny angamba ataoko hoe vokatry ny ataontsika hoe politika fédération politika fédération zay efa napetraka efa mampolo taona an'izay a teo amin'ilay fikolokolonany tanyketsa reo relève a reo ilay tombontahaka antsika rehetra na tamin'ny afro basket U18 ireny na tamin'ny 3 contre 3 ireny koa indrindraindrindra dia ankizy efa nitaizaina efa hatramin'izay ary efa nanana tanjona zahay hoe eo amin'ny lafin'ny tanora indrindraindrindra ho tonga amin'ilay sehatra avo eo amin'ny lafin'ny eto amin'ny kontinanta zany eto amin'ny kontinanta afrikana ireny moa ny vokatra mety mbola azontsika resahana ny manodidina zay fambiazana zay rehefa avy eo. Avy atrany dia tsy ampiandrelatra izy zay mihitsy ny anasan'ny tosika hoe ny tanjaka ao amin'ityanio ity mamerina mampitamberina ny zavatra rehetra azotsika nandritra ny taona iny raha hoany tontolo ny basketball manokana inona avy izay a nanahoana ny fahazahoantsika an'izay iny ihany koa mbola miandry antsika aorina kely ao araka lazaiko teo dia vokatry ny asa zay rehetrarehetra zay vokatry ny asa satria raha ny ataontsika hoe activité ny fédération basket a maro de maro a na amin'ny lafin'ny formation zany a formation n'ireo entraîneur formation n'ireo ny arbitre ihany koa formation ny joueur indrindraindrindra teo ihany koa ny fanampiana azontsika amin'izay lafin'ny formation zay niaka tamin'ny NBA FIBA Afrika ka tsy ataontsika hoe tsy miotina an'ilay vokatra zay ny tanjona manaraka dia ny fitazomana an'izay vokatra zay ho tsaratsara kokoa ny zavatra azo tsapahitanana aloha taorinan'ireny tao anatin'izay ezaka rehetrarehetra zay dia ny fitombony ireo ataontsika hoe fitombony ireo ankizy zay mitia basket a dia ny ezaka ataon'ny fédération zany dia fanampiana an'ireny école de basket fanampiana an'ireny ny orinao fanampiana an'ireny ny championnat national aloha championnat national en basket dia efa ahitantsika manomboka hatrany amin'ny critérium 12 nanomboka tamin'ny tataontsika critérium national zany dia efa raha talohantsika tany amin'ny U16 ny manomboka ny championnat national dia zao tsika dia raha taorina zay a nahazo nandeha tany amin'ny 14 zao tsika efa manomboka amin'ny 12 a antenaina zay fa mbola hitazona hatrany an'ilay traikefa hitazona hatrany an'ilay fahaizamanao ny tsika amin'ny lafin'ny tanora eo amin'ny lafin'ny hitantsika ny vokatra ireny songaniko manokana zany ny vokatra zay andehanantsika mondial amin'ny heritaona anakoroabe zao dia ny afro basket U18 a U19 zany moa zany izy amin'ny heritaona sy ny 3 contre 3 dia zay zany andehanantsika mondial dia zay zavatra ataontsika hoe acquis lehibe zay zany a no mila tazomina hatrany a dia efa misy moa fampiofanana ihany koa ny staff fampiofanana efa amin'ny nisy formation natao teo a dia zany rehetrarehetra zany dia ho fampivelarana fampiroporopona ny taranja basket. Hitodika kely atao amin'ny taranja baolina kitra anisan'ny hoe taranja iombonana izay andrandrain'ny malagasy ihany koa izy tia raha ho antsika manokana tompontahaka ny Madagasikara ny ekipan'ny CFA fandoharany fotsy a nandritry ny taom-pilalaovana iny a nanahoana ny fiatrehana an'izay a inona ny tena tombonao anareo a nahazoana ny vokatra dia nanahoana ny fiatrehana ny atao hoe sehatra afrikana tao anatin'izay a inona no lesoka mila arenina inona ny fahombiazana ho ampitaina manahoana ny fanarenana ho amin'ny taom-pilalaovana manaraka.
Misaotra betsaka amin'ny fanontaniana. Ho an'ny CFFA, taona ny fahombiazana ity tao toerana ity taona mpilalaovana ity. Ary veriko fa nafahana mijery lavidavitra kokoa aza. Ny antony a, ny raha nahita ireny vokatra ireny rehefa nanao ny lalao iraisam-pirenena tsy dia nahavitana zavatra tsara fa kosa nampianatra hijery lavidavitra kokoa. Ny teny ianao teo hoe ny momba ny fiatrehana ny saison ray manontolo teo a, mafimafy ho an'ny CFFA-ly izy a, satria zahay vao nanao zany hoe championnat de Madagascar amin'ny Pro League première année an'ity tamin'ity taona ity a, mitra deuxième année zany zao amin'ity taona ho avy eo a. Première année nefa tompon-daka Madagascar sady izy a, dia veriko fa misy firaisan-kida ny mpitantana sy ny mpilalao rehetrarehetra ao anatin'ny commune Andoranfotsy a le fahombiazana. Fa tsy afaka mandeha hoe ianina rery na i ben'ny tanàna rery a, fa le fahaizan'ny ben'ny tanàna mampivondrona ny hery rehetrarehetra tao Andoranfotsy a nanosika ny CFFA ho tompon-daka. Zany hoe travail d'équipe ozy le fitenenana, zay zany anisan'ny natonga ny fahombiazana. Ny fiatrehana ny saison amin'ity taona vaovao ity a, zay ataoko hoe taonany fivelarana kokoa satria raha nanao Coupe d'Afrique tokoa dia tena sarindray mipika dia tsy hita tsony rehefa avy eo satria sambany la ekipa nandray anjara. Na izany na tsy izany a, nafahana nanao jeritodika koa ilay izy hoe inona ny zavatra tokony mbola ho atsaraina mba ahafahana miatrika indray ny toyany, satria tsy raha tsy hoe voaresy tamin'iny zay dia ravoravo tanana fa andao fa tsy hanao tsony na andao fa ny ena le fahavitrihana. Au contraire, mbola nampitomboana telo eny mihitsy aza angamba le fahavononana ohatrany tamin'ity taona ity mba hiatrehana indray ny manaraka ary ahafahana mijery lavidavitra kokoa miandrandra ny hoe ho fahombiazana hatrany Afrika. Amam-panazatra anao a, eto an-toerana no ametrahako an'ity fanontaniana ity ihany koa. Ahoana ny fahitanao ny lentany baolina kitra aloha amin'izao fotoana izao a? Itsika hiatrika antranony anisan'ny maromaro ihany koa nareo ao amin'ny CFFA no voafantina ao anatin'ny ekipirenena malagasy. Manahoana ny fahitanao ny nivona ny lentany ny mpanao baolina kitra malagasy eto an-toerana amin'izao fotoana izao, ary raha amam-panazatra anao manokana vona tanteraka ve itsika hiatrika an'io tranona io na dia efa miditra anaty fampivonona ronana tanteraka ihany koa ary ny mpanazatra roaroa amin'izao fotoana izao? Ia, mato tompon-daka ny CFFA tamin'ity taona ity a, heveriko fa nisy fahamatorana nandritra le fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara, ary matotsika kalifia any amin'ny tranony dia heveriko hoe fandraisen'ny Pro League io a fa tsy fandraisen'ny CFFA irery fotsiny fandraisen'ny Pro League. Prof zany fa rehefa manao zavatra matotra kokoa tsika dia afaka miandrandra vokatra. Ka ny fandraisana anjara tsika any amin'ny tranona dia vokatry ny asa lehibe nataon'ny Pro League. Sahako no miteny zany fa vokatry ny asa lehibe nataon'ny Pro League. Heveriko fa raha mbola mavita tsaratsara kokoa nony tamin'ny taona lasa teo ny Pro League a, dia mety mbola hahavita mihoatra noho n'io qualification any amin'ny tranony io a ny ekipa nasionaly. Amin'ny ankapobeny a mandroso ny Pro League a, mandroso ny championnat, mandroso koa zany ny lenta, niakatra ny lenta na dia atao hoe mbola tsy tena mahafa-po ary tsy tena mahafa-po satria mbola tsy io le tena fanirin'ny rehetrarehetra hoe io fa tena mba fanantsahana amin'izay a mazaka tsara an'ireny compétition any Afrika ireny ny ekipa malagasy a, satria eo no afantaranao azy hoe niakatra ve sa tsy niakatra. Tonga dia tsy nazaka aloha ny ekipa malagasy, tsy nazaka satria efa hitanao hoe manana ny avy teknika an'le Coupe d'Afrique.
voalohany no nitianan kanina tamin'ireny tamin'ny taona 2020 sy 2020 mahita fombiazantsika ny raha mahita ireny a voalohany ndray kosa ihany koa no etrehana ny tsanona mendrandra an'izay vokatra tsara izay ny malagasy mety azo heverina ve izay amin'ny fahitany kotsana azy tsika moa zao mandritra ny mondial tsika zao dia hiteny hoe ny ekipa afrikana izay toko tsy mampitsanga menatra na atao hoe nihitsana tany tsy nanao deuxième tour ary ny firenena efatra ny anankiray io demi finale vao nihitsana iady troisième place angamba raha tsy diso a rapitso amiko aloha tsisy tsony mantsy ilay ekipa kely sy ilay ekipa vavety amin'ny baolina kitra indrindraindrindra izay tena miseho a indrindraindrindra amina vanim-potoana angeza be ohatra an'io fa za mieritreritra hoe tsika gasy ty hafahafa mialatsiny raha miteny kely zay a tsika rehefa manao amin'ny mahay na manao amin'ny mpolona firenena mavesabesatra manana ny lanjany a dia aingana be ny saintsika miakatra ambony be koa mavita miatrika an'izay zavatra zay fa tsika rehefa manao amin'ny heverina fa tokony ho afaka dia tsy afaka za manokana tratra an'izay hoe eswatini ny raha adversairen'ny CFFA swaziland tamin'izany fotoana izany ny ekipa malagasy tapitra mandresen'izany nefa teo tsika tena nipetahany mihitsy nieritreritra ianao zany fa hoe ekipa tokony alaporte atsika tsy alaporte atsika za zany mieritreritra amin'ity hoe zay miteny ndray masy dia miteny ao anatin'ny groupe de la mort tsika mafimafy a fa za manantena vokatra tsara amin'ny ekipa pirenena malagasy a zay ao anatin'ny fivondronana tanteraka amin'izao fotoana izao iverenantsika io zay resaka izay rehefa avy eo fa iverena ihany koa natao amin'ny tontolon'ny basket bola aloha mikanandreo mbola laza dia avy eo tsika mitoy ihany koa amin'ireo taranja hafa championnat du monde ilay ohatrehantsika tontolon'ny baskety manahoana aloha ny fahavononantsika vonona tanteraka avy eo tsika hiatrika an'izany inona zao no ataontsika hoe politika ny fédération ny amin'ny taranja basket bola ahafahana mahazo vokatra tsara ihany koa ao anatin'izay indrindra amin'ny 3-3 aloha izany ny fantatsika teo iny ihany koa ny afro basket tsara lazaina amin'ny vatana aloha fa ny championnat du monde amin'ny resaka taranja basket moa ny resahanao a tsy mora raha ny eto amin'ny tontolo eto amin'ny tontolon'ny basket mihitsy izany eran-tany tsy mora ny ataontsika hoe avolentan'ny olona ny mpilalao izay andeha hoany misy zavatra azo tsoahana foana ary ho tsoahanay ary dian'izao zay dia efa manomana azy a fa ny fanomanana izay homenay a izay hanome izay farany herinay aloha izay a fa indrindraindrindra tsy maintsy ho isy vokany izany a ho an'ilay taranja basket mihitsiny ho an'ilay taranja basket a izay no tsy maintsy hojerena sady izany tsy maintsy hojerena sady na amin'ny nisy ny ezaka fampivelarana baskety manerana Madagasikara efa nisy foana izay fa tsy maintsy araraotina izany ilay ataontsika hoe fiatrehana an'izany championnat du monde izany a mba ho isy vokany iaty amintsika eo amin'ny lafiny 3-3 angamba no marioko kely a ny 3-3 manko misy tournoi tsakijanona izany ohatra reny tenisy ireny a afaka andraisana anjara foana ny zava-dehibe a dia efa tafiditra afaka miditra tsara amin'ireny sehatra ireny tsika izay ampivoarantsika ny 3-3 koa na amin'ny enti-manana izany a na ho antsika ihany koa izany satria marina fa basket tsy maintsy mila lava foana fa ilay resaka ataontsika hoe fahaiza miady ao anatiny misy mpanao art martiaux ato amin'ity sehatra ity angamba dia efa mahay tsara mihitsy ilay combativité na explosivité anatiny a izay ananantsika malagasy na dia hoe tsy tena afro lava tsika eo amin'izay 3-3 izay ny misy zavatra tsy maintsy hotrandrahantsika mba ataontsika hoe mba hahafantaran'ny izao tontolo izao any Madagasikara fa inona moa ny andanana amina sehatra iraisam-pirenena hoe mondial fa dia hoan'ny firenenany e mba ho fampifantarana ny firenena ihany koa hoe firenena mitsoro firenena manana maizy azy izay no tsy maintsy horeare ary
inoko satria manomboka amin'ny 17 ny basket no misy ny mondial inoko faran'ny politika hoetin'ny federation akitin dia inoko marimarina fa tsy io amin'ny 2023 io ihany no championnat du monde ho atrehantsika amin'ny jeune aloha no mbola resantsika fa mbola mazomanantena antsika fa tsy ho parazara mihitsy ny vokatra azontsika teto. Manao ny fifananam-pirenena kosa indray ahafahana mampiakatra ny entan'ireo izay efa misongadina hatreto aloha izany aloha dia ny kosibiena aloha indrina anazy vokatra tsara iny a inona ihany koa no mety hoe rafitra indray ataonareo amin'ny tontolon'ny fifananam-pirenena anatiny mihitsy a mba hahafahantsika tena mba mahazo an'la tsika hoe kalitaona mpilalao afaka hiatrika lalao anivelany satria tsika zao ny kosibiena teo raha nahitintsika somary tontsika hoe sahirana nanao amin'ireo vahiny a niatrika an'izay balina izay manahoana no tontsika hoe ahafahana mikolokolo ny atao anatiny indray fa tsy ny anivelany indray eo amin'ny tontolon'ny basketball izay. Fantatsika moa zany fa efa formule hafa mihitsy ny championnat d'afrique de club champion zany a efa lasan'io le resaka hoe balle io a zay iarahana amin'ny NBA izy io a marina nyteneninao hoe tsy maintsy mampivoatra foana ihany tsika n'ilay tontolon'ny basket eto a lay af lenta afo teknika ny basket eto a amin'ny alalan'ireo la zavatra efa nyresahako eo le relève le tanyketsa manomboka any amin'ny U12 a fanomezana formation ihany koa teto zao a zay mety tsy afaka ivalaparana moa fa maro de maro zay formation afahatsika zay na teto atoerana ho an'ny tanora na ny tany ivelany farany teo zao dia nisy mpitantana nandeha tany amin'ny mini basket tany Mauritanie fampiofanana fa manomboka any zay politika efa natao fédération fa mbola ho amafisina ary ho atsaraina hatrany a any aloha no tsy maintsy mbola ataontsika mbola toizana le ezaka efa natao a raha le resaka tonga aty ambony aty manko zany raha amin'le championnat d'afrique de club champion to le lasa balle teneniko teo a misy an'ilay fiarana amin'ny NBA dia misy an'la renfort azonao alaina tsika dia mazaka tsara ny balle mazaka tsara fa mbola mila mana tsara zany tsika amin'la renfort raisina satria efa manana element tsara tsika fa eo amin'le renfort zay manana renfort anaky efatra mety afaka maka amerikana anakiroa maka aoka continent na akoatran'izay efatra zany totaliny lasa ohatra ny Mozambika na ny Afrique du Sud ara zay nahay nitrandraka an'izay ataontsika hoe renfort amin'ny element international zay a zay no lasa misongadina fa fantatra efa miatsara foana io a satria fanohanana koa fa manomboka misy fanohanana zay moa resaka le sy maître titi teo a kohatra titi teo momba n'ilay fanohanana zany hoe tena ilaina mihitsy fanohanana neto toerana fiaramiasa amin'ny fanjakana fiaramiasa amin'ny ireo partenaira fa efa manomboka efa hita taratra zany amin'ireny de voalohany any antsika teto amin'ilay rotobal na resitsika kenya zay manana amerikana tsara reny fa zay manantena fa na amin'ny lafiny championnat d'afrique de club champion zay na balle anana vokatra tsara antsika ho indrina kely eo. Ya ao anatin'izay resaka izay ihany mika nandrembolilaza eto aloha zany dia ampafantarina antsika fa dia mazava ho azy efa navoakany teo anivon'ny conseil international de jeu de l'océan indien fa dia eto zany no atao ny lalao nosy apetrako ny fanontaniana na ho an'ny tolom-bola kitra na basketball ahoana tsika fonona ve amin'ny fandraisana an'izany anaona sy manahoana verako azy aloha vaovao lehibe zany ary zava-dehibe eo amin'ny fiainan'ny fanatanjahantena malagasy ny hoe atao eto amintsika indray zany ny jeu des iles everiko fa voninahitra lehibe ny andraisantsika an'izany a eto amin'ny firenentsika tokony ho tombony lehibe koa ho an'ny fanatanjahantena malagasy zany satria mba ahafahana mandrefy ny ezaka ataon'ny disiplina tsirairay avy a raha ohatra hoe ny football no asiana resaka anisan'ny motiven'ireo tanoratsika ny fisiny zany zavatra zany ary ny fandraisana anjara indrindraindrindra ao anatin'izany lalaon'ny nosy zany. Apetraka ihany ny fanontaniana mikasika ny lalao ny nosy satria somary miteraka resa be teo anivon'ny tontolo ny fanatanjahantena mety
Everina fa hoe fataranny fanomboan'ny fampifondronana na ny regroupement moa izany tao anatin'izay a mety sarotsarotra ny entana fombiazana noho izay fahatarana izay a ankehitriny moa izany a misy zay vaovaolehibe izay ho an'ity tontolo ny fandraisantsika ny lalaon'ny nosy ity mety tsy dia ampiova zavatra ihany ve izay a sa manahoana ny mety hoe ho fiandrandrana ny vokatra tsara ho an'ny Madagasikara ao anatin'izay hoanay basket atao anaty fédération izay tompona andraikitra voalohany amin'ny fampifondronana ny équipe nationale aloha azo lazaina hoe tsy dia tena isy fiatraka ny firy aminay izay ataontsika hoe fahatarana fampifondronana izay noho n'ilay activité teneniko teo nataonay satria na ny NA indrindrindra ny lehilahy nanovanain'ny formule zany tamin'ity taona ity izay nahafahan'ny mpilalao NA ny lalao foana nanomboka tany amin'ny tour préliminaire tany amin'ireny le conférence ouest est nandeha taty amin'ny élite 8 aty amin'ny finale four sy ilay coupe ma netrehan'ireo mpilalao ireo ataontsika hoe lelale mpilalao aloha ary mpilalao zatra ny araka koa spaina teo izany any nisy renfort tato toerany zany hoe ilay ataontsika hoe mety fampifondronana mety ho anakoho na parapatonga ny jeu des îles mety ho ahitanay vokatra ihany tsara mariana fotsiny aloha fa ireo nosy rahavavy ihany koa dia tsy mikely soroka any la réunion zao a satria nisy an'ilay lalàna vaovao lalàna ilay napetraky ny kizra zany amin'ny équipe nationale a ireo ilay matianina hoe tsy afaka mipetraka any frantsa raha hoe anao jeu des îles efa miasa ao an la réunion zany hoe tsy ho mora zany ilay ady oatrehana ny ao amin'ny akizivavy moa dia izy tsy maintsy hitana an'ilay la medaille volamena tratra azo farany teo iny a tamin'ny jeu des îles farany a tsy ho mora mihitsiny fa raha amin'ny lafiny ataontsika hoe teknika na lafiny fanomanana ataoko fa mbola ataontsika hoe mbola ao anatin'ny fotoana mbola fahatsika mahazo vokatra tsara raha ny aty amin'ny lafiny baskety no resahana inery dia mankasitraka mety misy ny afatrafatra ny tombanezaka atao amin'ny taona ho avinina eo amin'ny tontolon'ny football sy ny basketball anareo ny anjara fitenenana indra ny zavatra endrasan'ny marinay o aminareo amin'ny taona manaraka iny a ny fampanantenana sy ny zaka mety ataonareo ohatra ihany ko ny ao basketball anay lozany tompondaka Madagasikara ny CFFA teo a mieritreritra ny redidi amerina an'izay indray zay a amin'ity fa zay mahafantatra fa tsy moramora koa ny hiatrehina an'izay zavatra zay a satria hitako hoe mihamatotra daholo ny ekipa ao anatin'la pro ligue a mafimafy zany zay zavatra zay a mare an'le hoe ny jeu des îles ho eto amintsika koa zany ny tena hoe fiomanana tsara indrindra akoatra ny regroupement zay efa nyteneny zareo amin'ny basket teo a hitako hoe feno tsara ny fiomanan'ny ekipa malagasy raha ny ekipa pirenena fotsiny ohatra hoe avy manao tranona reo ny no anao jeu des îles mazava ho azy fa tsy ny ekipa national le manao kanina akory fa ireo manao tranonyireo a mbola miampiny championnat zay ataoko hoe sérieux tsara pro ligue izay kosa aloha ny zatra misongadina hoe matotra tsara le izy a dia veriko fa ao anatin'izay ny CFFA mila voaka mamerina indray a n'le ezaka efa natao tamin'ity taona ity veriko fa afaka mbola mieritreritry no tompondaka indray ny CFFA amin'ny taona ho avy ho an'ny taranja basketball aloha dia ny ezaka tsy maintsy atao efa resantsika teo moa ny jeu des îles nisy fananana azoko tenena ley satria efa tsy horakitra ao ataontsika aty intsony resaka tranona foana moa ny namako ato a ny afaka basket tranona ihany koa dia efa saika ho atao eto Madagasikara amin'nyo 2023 tsy raikitra moa noho ny antony maro samihafa indrindrindra ihany koa na la programme antsika amin'ilay resaka jeu des îles ihany koa moa tafiditra anatiny fa niezaka tsy maintsy ho ataonay a dia eo amin'ilay fampifondronana ny ekipa jeune
any zany a anao ezaka manokana federasiona ary mieritreritra ihany koa andray anjara amin'ny Afro Basket U16 izay atao fafisila izay tao any izay tsy atao eto amintsika fa hoe andray anjara amin'izay Afro Basket U16 izay a ny fandraisantsika anjara moa fantatsika tsara ny ekipim-pirenena fa tsy maintsy miandry ny fanohanana maro samihafa indrindra avy amin'ny fanjakana fa izay zao dia anisan'ny hoampidirinay anatin'ny ataontsika hoe programme d'activité izay ho ataonay amin'ny 2023 izay alohany ankoatran'ny izay activité efa manomboka efa feno de feno ny activité anay amin'ny mbola hoisy assemblée générale amin'ny afaka herinandro vitsivitsy moa afaka jay tsy mbola afaka ho resahako eto daholo fa izay agnamba ilay resaka hoe challenge amin'ny resaka hoe équipe nationale jeune izay a no hoe azoko tonga dia ho resahana androana. Dia mankasitraka anareo ary raha tonga ny vahiny tato anatin'ny retro tanjaka tamin'ity androany ity a dia isaorana koa ny federasiona izay mbola ho avy eto rehefa avy eo mikanandrimbolaza dia mankasitraka ny tompoko. Mankasitraka tompoko dia rasoa hatrany ny fandarana ho tratran'ny taona manaraka indray. Anay aby izay. Ia mbola ato anatin'ny retro tanjaka hatrany isika araka ilay voalaza teo dia mbola misy ireo fanatanjahantena nysongadina iny koa mikendrem-boalaza tamin'ity taona ity a eo voalazaka teny am-piandohana moa mahakasika ny fiadina ny champion de du monde ny biara black ball no natrehan'ry daniela tany frantsa tany miarabanao iny koa tonga eto aminay eto. Miaraba antsika dia miaraba mpijeritra koa amin'ity harivarivo ity. Anisan'ireo taranja ny songadina ihany koa raha eo amin'ny sehatry ny ayady a ny taranja jojotso ihany koa tao anatin'iny taom-pilalaovana iny tonga eto ihany koa mivahiny eto amin'ny tanjaka amin'izao ariva izao ihany koa ny sekretera jeneraly ny federasiona malagasy ny taranja jojotso a dia tonga soa ary tompoko. Miaraba anareo rola mpanolotra ny fandaharana dia miaraba ny teknisien ny TV Plus, miaraba ny mpankafy fanatanjahantena dia misaorabetsaka manome sehatra ny fanatanjahantena amin'ny alalan'ny fandaharana toy izao. Ia, avy hatrany angamba ny mikendrem-boalaza efa teo ihany moa ny baolina lavalava dia toy ihanytsika rehefa avy eo amin'nyresaresaka tonga dia miompana amin'nyrehetrarehetra ny fanontaniana fa arak'ilay nambarako teo a dia fantatra fa ny fahadimy roapolo ny volana aogositra ho avy izao a ka hatramin'ny fahatelo ny volana septambra amin'ny taona telo amby roapolo sy arivo no iatrehantsika an'izay lalaon'ny nosy izay ary efa fantatra moa ireo nosy fito izay hiaraka hifaninana andrombaka ny medaly eto an-toerana mikendrem-boalaza eo ny Maurice, Maldiva, Mayotte, Comore, La Réunion sy ny Seychelles ary natapaka tao anatin'ny fivoriana ihany koa izay natrehan'ireo matianina avy any ivelany ihany koa fa dia eto Antananarivo, any Mahajanga, ny Thomas, ny Fort Dauphin ary Sainte Marie no itsinjarana izany ireo a lalao izay atrehantsika amin'ny lalao nosy ireo misy voankasika ao anatin'izany ihany ny federasiona izay mbola miaraka amintsika eto fa avy hatrany aloha tontolon'ny baolina lavalava ny resahana nanahoana iny taona iny ho an'ny tontolon'ny baolina lavalava. Ia, raha ny tamberina angamba no ilazako azy, tamberina vokatra. Raha ny vokatra azo tamin'iny taona iny a dia atao hoe songadina ihany ny baolina lavalava saingy takon'ireo taranja hafa izy teo amin'ny fanasongadiana anazy taty amin'ny sehatra mediatika angamba raha izay ny ilazana azy. Ny anapolofoko an'izany a fifaninanana dimy natrehantsika fifaninanana iraisam-pirenena dimy natrehantsika tamin'iny tamin'ity taona roa amby roapolo sy roa arivo tia ny vokatra azo a teo amin'ny latsaky ny roapolo taona rugby à quinze lehilahy fa efatra sika rehefa nandresy an'ny Zimbabwe a dia resy ny Zambia sy Kenya tany amin'ny demi finale sy ny troisième place izay nahatonga antsika lasa larina fahaefatra. Teo amin'ny rugby à sept lehilahy kosa indray a fahadimy tsika rehefa avy nandresy an'ny Kenya tao anaty vondrona saingy no le sika resiny Zimbabwe BDB tany amin'ny fase éliminatoire dia tsy tafiditra tao anaty karentsika tsy afaka nanao ny demi finale.
Fa zany malisy Kenya zany amin'ny rugby lehilahy angamba efa hoe voninahitra lehibe zany satria Kenya fantatsika efa mpanao an'ilay antsoina hoe circuit mondial any amin'ny lehilahy zany hoe tafiditra ao anatin'ny enina ambin'ny folo matanjaka maneran-tany ny kenyana. Ny fifaninanana anankiray ihany koa izay atao hoe nazahoantsika vokatra tsara tamin'ity taona ity zany a dia teo amin'ny vehivavy. Teo amin'ny vehivavy tsika raha niatrika ny fifaninanana rugby asiety a dia tafiditra larana faharoa tsika izay nahita ny lalao moa dia nahita hoe tokony ho resintsika ihany Afrika Atsimo kanefa nisy an'ilay kofran farany tao anaty mele iny a dia iny no nazahoany ny afrikana tatsimo ny fandresena. Ny larana faharoa io any na tonga antsika afaka niatrika ny coupe du monde zany hoe kalife tany amin'ny coupe du monde ny rugby asiety tsika zay natao tany Cape Town tamin'ny volana septambra teo a enina ambin'ny folo mpandray anjara fa dimy ambin'ny folo tsika rehefa avy naresan'ny Colombie zany hoe sambany vao nandray anjara kanefa mba misy ekipa resinao angamba mety mba fahafalipo ihany zany. Faharoa mariako ihany koa fa isika rery angamba no atao hoe ekipa tsy matianina nandray anjara tamin'iny coupe du monde iny satria Colombie resintsika io ary vakivava mihitsy hoe un million de dollars mpreparena an'iny fa naniny zay mbola resin'ny Madagasikara fa inona ny secret amin'ny Madagasikara ngamba tsara ny vokatra azotsika tamin'iny vehivavy iny. Ny vokatra fahadimy tsara azotsika ihany koa dia teo amin'ny rugby à 15 zay voalohantsika tao amin'ny vondrona nisy antsika tambarantsika tamin'ny Tunisie sy Senegal samy resintsika daholo moa i Tunisie sy Senegal reo voalohany tao anatin'ny vondrona C io tsika dia lasa tafiditra première division aty Afrika amin'ny rugby à 15 vehivavy izay ho atao amin'ny telo amby roapolo sy roa arivo ny qualification en coupe du monde ka io première division io ihany no afaka miatrika ny qualification en coupe du monde. Zay ngamba raha nivokatra amin'ny ankapobeny no resahana. Tsika nandray an'izy io manahoana ny fanomanana sy ny rehetrarehetra na eo amin'ny fotodrafitrasa sy ny tsika hoe ny motivation any ankizy ianao an'lazy. Ny sehatry ny avolenta ohatra an'ireny moa indrindra ho an'ny taranja iombonana dia zavatra roa ny tena tokony ho atsaraina rehefa manao ny fanatsarana zany e. Matoy anao aloha tafiditra amin'ireny dingany ireny a angamba techniquement efa tsy dia misy resahana firy zany fa eo amin'ilay hoe gestion na émotion zany hoe mba ahafahana migere an'ilay émotion zay tsy hanaovanaovana zavatra fahatany tsy ratena satria tsika ny ara-nahita tamin'ny matsa tamin'ny Australia ohatra zay tsy ndriko fa idolan'ny ankizy daholo nanao taminy teo ambony terrain raha nisy ese anankiroa tokony ho fatitsika mipitika ho azy zany vokatra lay émotion tsy hay migere azy zany hoe tokony nafatese roa tsika tamin'ny Australia fa noho izay émotion zay a dia vero azy raha natadidy koa tsika nisy coupe du monde anankiray zay a le coup de boule nataony Zidane tamin'ny Materazia reny dia profona tsy fahaizana migere émotion zay ryzalahy atao amin'ny ara-maroso io moa no tena manan-taleta amin'izay fa anisan'ny miteny be zay zavatra zay a any amin'ny sehatra avolenta zany hoe ny rugby malagasy aloha zany amin'izao dia efa mivoaka efa miakatra any amin'ilay hoe avolenta zay efa niala ao anatin'ilay hoe fampandrosoana tsotra na le hoe développement zany lay phase de développement efa miditra any amin'ilay phase de performance tsika zao a dia mila ambony be zay fahaizana mifehy ny émotion zay. Ny ray faharoa ma compétition de haut niveau, ny compétition de haut niveau a dia ny condition physique fa techniquement hoa efa samy mahay matotongany fa ny olona ampy préparation physique no sura fa mandresy foana ka reo zavatra anankiroa reo zany ny tena homaninay amin'izao ary ny ankamaroan'ny exercice ampanaovinay amin'ny ankizy amin'izao a suppression mba hahafahany migere émotion condition physique mafy. Maro no mitaraina betsaka manao resabe fa zay ny lalana ary zay ny ataoko hoe secret an'iny qualification na coupe du monde iny a ny ampy an'ilay hoe discipline zany hoe rehefa mahafehy règle tsara dia efa mety io e. Ilaina hoe ianao le hoe mahafehy an'le émotion a le mijere an'le émotion zay tsika anisany hoe mampiavaka antsika reo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava
Tsy dita moa izy ianao aty amin'ny tontolon'ny fampahafantarana amin'ny hainao manjery sy ny sehatra tahaka izany fa raha midiny eny fotiny eny dia nitaranja baolina lavalava no anisan'ny hoe be mpijery indrindra raha hoe fifaninanana ato anatin'izany no resantsika tena hoe hipoka mihitsy ho kianja mankeny Andohatapena akio a anisan'ny hoe mila an'izay fahaizana amin'izay reny émotion izay ko ny mpijery a satria raha ny fahitana azy ny mpijery anisany hoe sarotony be koa amin'la taranja ary raha ntsika malala misy fotoana izao ny misy ny hoe karazana fanakianana eo amin'ny resaka fitantanana marina fa any amin'ny côté teknika misy anao fa manao an'izay raha eo amin'ny raha ho resantsika kely misy fiatraikany amin'ny lafin'ny teknika ve izay le hoe tsikera amin'ny lafin'ny fitantanana amin'izay a inona no atao hoe mety atao a ahafahana mampifandray ny hoe samy mahita fahombiazana na ny lafin'ny teknika na ny lafin'ny fitantanana. Angamba tsy afaka mandeha ila ny lafin'ny teknika atao hoe tongotra miara-mamindra ny teknika sy ny fitantanana. Amin'ny formateur an'ireny no itenenako an'ilay izy hoe tokony ianarana ilay izy tokony manaraka be dia be ny formation avoakan'ny fédération mba ahafahana mitovy fomba fijery sy mitovy tanjona ao anatin'la rugby. Ohatra anay manokana zao ngamba hitantsika mivokatra farany teo nanao sahala tamin'ny La Réunion tsika tamin'ny alahady farany teo somary voadona ihany ny ampifo amin'ny matekinisiana hoe La Réunion ve dia anaovana sahala kanefa rehefa nidiniana ambony ambany koa ny fanomanana be dia be ny olonolona fafy tamin'ny ankizy misy ny tonga manao fanazaran-tena misy ny tsy tonga ny tonga ny roano tsy tonga rapitso somary nandringa zany ny fanomanana tsy ny teknisianna ny tsy tonga fa ny ankizy no mivoaka miditra no izay resaka resabe fanakorotanana entsika any ambadika any satria misy monina voaka Facebook fa tsy isy akory ary ny lalao iny misy ny manakiana hoe ataon'ny fédérationna fitadiavam-bola fotsiny ekipa pirenena zay mariako fa zahay tompoko manomana ankizy andeha nandeha coupe du monde na ny fanomanana teo aloha e zahay tsy mbola nisy contrat nosoniavina na hoe nisy hoe marobola ny tononona mialoha fa mandray anyretonareo raha mitantana an'io ekipa pirenena io fa dia tonga fotsiny ianao amin'ny fitiavana ny tanindrazana sy ny fitiavana an'la taranja dia zay ankizy tonga eo dia ho fanina nefa mahita vokatra ohatra an'io tsika ka anisan'ny zavatra anankiray ngamba tokony ho jeren'ny rehetrarehetra ny hoe ahoana ny professionnalizena farafaratsy ny ekipa pirenena zany hoe ny staff sy ny joueur professionnalize eo ataovy io mandray karama ara-dalàna fa ho hitantsika ny vokatra zany ndray miassure an'izay mba tetenina fa ny ady lahy politika mpiady lahy politika zany moa manao fanenina tsy mamaly mihitsy amin'izay le hoe tsy amiko tsy de tena éducation loatra ny mifamaly anatina media fa fanalambaraka ho an'la taranja zay mahatonga tsy mamaly fa mananjavatra be dehibe ho avaly an'ireny zavatrareny fa hitako hoe tsy mendrika ry tsy fanabeazana zany amiko fa erizareo kosa raha mihona amiko mivantana dia miresaka tsara mihitsy izahay za tsy mbola nanampona sofina ho an'ny olona manana fanakianana omena za tena misokatra ary tena miresaka za kosa raha misy ny argument sy ny vision sy ny objectif tiana napetraka atao anatin'izy a dia tantaraiko amin'io koa hoe zao ny fomba fijery tamin'iny a mety ho diso aminao a sa mety ho marina aminay ny côté nijerena mety tsy nitovy ianao mety nijery avy any aloha zany mety avy any ariana no nijery dia tsy nitovy ny fomba fijerintsika tsy nitovy ny zavatra hitantsika kanefa ilaina foana izay fahasamihafana izay satria ny fahasamihafana ny tena mampandroso ary izay mahatsara ny rugby hoe misy olona ngeda be milalao misy olona kely milalao misy olona mery mandeha be milalao misy olona medameda milalao izay fahasamihafanan'ny ekipa izay ny mampandroso ary tiana ho modely tsara ho an'ny fireneny zany satria ngamba modely noentiny Nelson Mandela zany tao Afrika Atsimo tamin'ny 1995 a izay fahasamihafan'izay ny mampandroso dia mahafinaritra le kihana za tsy mametsiny ny fanakianana fa mila mifampiresaka ambony latabatra any ihany ny sehatra fahatsika mandroso fa manala baraka fotsiny mamoaka gazety an'izao na mamoaka Facebook an'izao na mamoaka fanalambaraka fotsiny zany fa raha ohatra ka tena fitiavana an'la taranja marina dia manantona dia mifanantona dia mifampiresaka zay ngamba ny hitako vahaolana amin'iny mika fa somary delikaty kely ny situation e somary mafanafana fo somary ihany ary indraindray le fo misendoatra
lasă tu vei murunul mandrota de lasă mandur, mani bazavat. Aia am bolivirina cum de să care faveu afa, itu ti cam retu panon taranza, piara iretua, championa du monde, taranza piara, tani Franța nu la cei na reu tam titona itia, rastisul tati cu samba ne anciu ti cana nou anzaia, nana una ne fiatia nanzani anciu. Ia. Le tonana le ane tambu zane tamini a fiorkel tamini 8 octobre, pe tamini 15 octobre le tournoi champion du monde tani ale pi tani France. Izumu de sa imiti ni panu pi ara la cas. Eva nisi muzan tani alu, eva tani alu pe nisi ni foca na no tournoi ocean indien tani mo la Réunion. Efa e wanzare va efa talupe va ta 1995 c'est la histoire tan efa nisy ny voka voalohany dia izay tamin'ny titona ity vo nisy ny voka indray nefa ny to dia ve championnat du monde natao tan volume zany izay teo nanomana dia tonga dia championnat du monde ve izay tanatin'ny sena ve mafy be zany ve hao dolo zany ny mahay rehetra eran-tany nefa itsika malagasy izay vao hivoaka tonga tamoa nandeha lalao ohatrany hoe tsy dia tena ohatrany tahotra ny alana taty ny zavatra hita tany fa kaika malagasy manana fahaizana kely ihany afaka hoentina miady amin'ireo satria natahotra be izay tamin'ny voaloha hoe mafy be ireo fa tsy maintsy hanohatrareo tsika satria tsika koa mba manana maizy atsika tonga tamoa izany dia izay no hitanetany hoe afaka miady tsika kay afaka miady amin'ireto tsika nandeha lalao raha prefet kely izy tonga quart de finale za tany anatin'ny simple ny ekipa moa tao anaty poule tsy de tava voaka satria mafy daholo ny ekipa nitandrana resaka ekipa fa ny individuel no niezaka tava voaka telo laza e teo amin'ny itiam de zany tao voaka kara farana niady tamin'ny zareo frantsay moa antany aminy io a ny table anazy a misy dika ampizany olona champion 5 fois champion d'europe sy ino moa zany ny champion du monde no faniera tamiko teo amin'ny itiam i moa nahitsako iny izy anglisy manko izy écossais tsy dia ampaniana satria samy vaovao atao amin'ilay table izay a dia samy nampiady fahaizana teo dia nisy mba avantage kely nananako ny ady taminy fa ilay teo amin'ilay quart de finale no mafimafy kely satria anaza ny table moa tao aminy iny dia niezaka fa izay nyvokatra azo no nentina tamin'ity izany hoe raha tao anatin'ny classement zany nivoaka ny classement dia cinquième ex aequo mondial zahako tamin'ny classement tamin'iny. Tsara ny vokatra ho anareo zany tao anatin'izay tafiditra ty anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ny taranjam-piara mba azonareo azavaina avy eo hoe maninona izy no sokajiana ho isan'ny hoe fanatanjahantena dia inona ny tena hoe lakile amin'ny fahombiazana atongavana tahaka izao toerana misy anareo zao a eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Nampitonga anazy hoe tafatsofoka anatin'ny fanatanjahantena angambany a satria hoe manao fanatanjahantena zany moa dia tsy maintsy mampiasa vatana ny biara nefany a tena mampiasa vatana be ny olona raha mijery dia hoe eo ambonin'ny table kely io fotsiny ko ve dia mamizaka fa rehefa tena milalao eo ianao a raha miodikodina an'ilay table iny ianao efa nijerana izy zany fa tena mahamizaka ary mamizaka vatana mamizaka soroka mamizaka tongotra dia izay no ny antony hoe nampidirina azy angamba tao anatin'ny hoe fanatanjahantena ilay izy satria raha ohatra ny echec zao tsy azo atao hoe fanatanjahantena satria saina fotsiny mihazy dia mipetraka fa io a tena mavaka manao tourne table ianao tena mahamizaka dia natao raisina an'izay dia ny fantany faharoanao hoe ahoana moa zany no atongavana hoe mba ho tonga amin'ny ohatranay ilay izy ohatra ny sport rehetra ihany tsy maintsy mila fanomanana be dia be io mila fanomanana io hatramin'ny resaka mitovy amin'ny sport nataony jiu-jitsu sy ny rugby angambany hoe resaka mental na resaka émotion ireny a ao anatin'ny fanomanana daholo eto be da be no hoe mahay amin'ny resaka tanjam-piara fa eo anatin'izay no mbola
tsampy kely hitako tsampy kely amin'ny ankizy eto. Efa teneniko amin'ny ankizy eto foana moa hoe izao ny tsampy kely amintsika eto resaka mental satria ny olona tsika zao tsika zao efa nenjika an'izay foana zany nenjika champion du monde nenjika ivelany foana zay zao ny tanjona anay tsiny dia hoe mila manomana be an'izay satria ny olona any a efa posé be daholo rehefa tonga eo fa tsy hoe tonga eo dia variana hoe ay mafibe zany dia eo anao dia io mako a ny biara resaka concentration tena miasan'ito satria zaka mille point millimètre par millimètre izy io raha vao nytahotra anao surmonte anao dia efa very daholo a ny ezaka nataonao taty nanao kotrana pendant 10 ans ary ianao ka tonga sur table anaty champion du monde ka misy le tahotra tonga dia tsisy dikany daholo ny very daholo ny ezaka nataonao. Stéphanie, vehivavy niatrika an'izany ianao tany ivelany tany raha tsy diso a nisy telo sa roa ianareo niatrika an'izany anao natoratsika tao anatin'izay champion du monde ny biara black ball la izy raha tsy diso a zay mihitsy anahoana. Voalohany indrindra aloha dia faly dia faly tokoa satria nandray anjara sy afaka ny fampizaratra kefa tamin'ny pays 800 sy mpandray anjara 500 mahery. Zany hoe afaka ny fanakalo fahaizana sy nahita ny voan'ny olona tany ivelany mba nijerena mba natao fampitahana zany amin'ny voan'ny gasy hoe ohatrany ahoana ny fahaizana raha mivoaka eto Madagasikara. Azo lazaina hoe tsara ny vokatra raha fandraisana anjara voalohany ho an'ny Madagasikara teo amin'ny taranja biara satria voalohany moa Madagasikara ny nandray a tamin'ny championnat du monde amin'ny resaka biara dia betsaka ny zavatra hita mbola betsaka koa ny lesona tsara ny raisina tamin'iny araka ny teny danita hoe fanatanjahantena tokoa ny biara satria tsy vitany mampiasa vatana fa na ny saina hoentina miady arany a dia mila homanina tsara ny saina sy ny vatana na ny maso mijery sy ny tanana mihetsika dia mila hoe zavatra tena hoe en pleine forme tsara satria na vao ny saina sy ny maso no tsy mipetraka dia efa tsy mety ny zavatra atao. Raha ny vokatra azo lazaina hoe tsara satria ny ady ary afaka milaza hoe misy antenaina na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy amin'ny taranja biara mba ho tafiakatra ambonimbony kokoa rehefa tena hoe tsara ny fanomanana sy tsara ny fitaovana hoentina miady. Ia ianao vehivavy manao an'ilay izy vitsivitsy aloha ny vehivavy eto Madagasikara no mirona kokoa any amin'izay biara izay manahoana aloha ny fahitanao nylentany biara ataon'ny vehivavy manokana raha eto Madagasikara inona ny mety hoe lesoka kely mety mahatonga antsika somary hoe mbola tsy tena masarika ny vehivavy loatra aloha le hoe andeha anao biara hoe tsika izay betsaka raha moa manao anatin'ny faringy sosiny ity hoe ny biara mety kilalaona so jolombavo manao an'izany na olanatra mety milalao amin'ny alina satria ohatr'izay manaona sy manahoana ny mety fahitanao an'izay Stéphanie. Raha ho an'ny taranja biara manokana aloha ho an'ny vehivavy a dia mety hoe tsy afaka tsaraina ivelany satria na eto Madagasikara fotsiny izao a efa maro ny vehivavy mpilalao biara mpakafy mpandray anjara misy arany hoe mpakafy fotsiny fa tsy dia tena hoe manao fifaninanana fa hita moa izany mahita niveau be dia be azo lazaina hoe tena ambony niveauan'ny gasy ary raha nahita ny niveauan'ny tany ivelany a dia misy fanantenana ihany ho an'ny vehivavy hoe afaka mifanintsana tsara sy mifaninana izany a amin'ny niveauan'ny vehivavy any ivelany satria nahita hoe tena misy niveauan'ny gasy a fa mila préparation tsara fotsiny a sy fanohanana indrindraindrindra satria na ny table arany izao a table eto amintsika table de biara table filalaovana dia mbola azo lazaina hoe tsy manara-penitra raha hoarina amin'ny any ivelany satria ny an'zareo efa tena hoe table manara-penitra mihitsy no andraisana ny lalao iraisam-pirenena dia somary izay no mampanahirana kely amintsika eto Madagasikara hoe mbola tsy niveau tsara ny table filalaovana na mazoto mikotrana ary ny mpilalao a dia ny fitaovana ampiasaina mbola tsy manara-penitra tsara. Zay moa izany anisany hoe lesoka ho an'ny taranjam-panatanjahantena rehetra mihitsy ny resaka lafi ny fotodrafitrasa tsy afahana tsara manao ny fanomanantena ary inoko fa iraisan'izay ho an'ny rehetra ho an'ny taranja iady manokana solotenan'ny taranja iady a mivahiny eto a ny avy amin'ny taranja jojotsoa ndray matoa Alexandra Erland zay secretaire général ny federationna malagasy a miahy ity taranja ity
Anisany nahita fahombiazana nareo ho an'iny taona nivaliny iny eo amin'izay taranja aiady izay. Raha ny fahitana azy taranja tsy dia mbola hainy maro fa na izany azy efa betsaka ihany koa nefa no misehatra ao anatiny a, ary ay izy na tsy hainy maro ary a efa ambony be ny niveau raha ho an'ny Madagasikara satria nahitana ireny vokatra ireny a. Raha ho an'ny taranja jojotso manokana mba azonao azavaina ve aloha izany hoe inona tsara moa izany ity taranja anankiray ity a, dia nanomboka oviana izy ity ny tena nanomboka tafiditra teto amintsika, dia inona ny tena hoe lakile an'ilay fahombiazana ihany koa nahitana ireny vokatra tsara ireny ho an'ny taranja tamin'iny taona nivaliny iny? Atomboko amin'ilay hoe inona le jiu-jitsu. Raha atao amin'ny hazavaina amin'ny teny tsotra dia fitambarana teny anankiroa aloha le jiu-jitsu a, hoe jiu a souplesse de jitsu l'art, hoe technique de la souplesse dans le combat zany l'art de la souplesse, zay no mahalaza anazy. Raha fitinina fofoy ny tantarany dia avy any Japon izy a, nentina maître japonais tonga tany amin'ny Brésil tany amin'ny fiandohan'ny taona 1900 tany hoany. Dia le jeune japonais nampianatra an'zareo brésiliana dia lasa hoe Gracie Jiu-Jitsu, dia rehefa neny paritaka lasa nomena anarana générika hoe brésilian jiu-jitsu na BJJ na JJB arakaraka ny mahazatra ny olona. Ny fantaninao inona le hoe clé nitondra le fahombiazana tamin'ilay dingana vitany ankizy tamin'ny Open Africa tany a Maurice tamin'ny 12 novembre teo. Raha fitinina amin'ny teny tsotra angamba dia atao ohatrany hoe fiarahametany rehetrarehetra no isan'ny clé mitondra fahombiazana. Raha ataontsika ohatrany hoe le taranja lakana dia ny olona rehetrarehetra ao anatiny, ny partie prenante rehetrarehetra hatrany amin'ny fédération, ny club, ny atleta, ny olona mpitaingana an'ilay lakana. Dia raha miaraka mivoy mankany amin'ilay sens anankiray ifanekena hoe ihany ny fahatafitana, dia izay no fahitako anazy, izay no lalana mankany amin'ny fahombiazana. Dia iny Open Africa iny a tena zava-dehibe satria raha fitiniko manokana dia 70 ny atleta no nandray anjara tany, dia 4 tamin'ireo mpandray anjara no netoan'ny fédération sy ny sponsor, fa ny 10 tamin'ireo 70 dia olona ny antitena. Izany hoe ny antitena ndray aman-dreny, ny tenany manokana dia tena akasitrahana lehibe kokoa satria tena zava-dehibe izany mandeha Maurice, tsy hoe tsy hoe akaiky fa tena zava-dehibe tokoa. Dia izay no tena tiako tenena hoe fiarahametany rehetrarehetra, ary mino fa mbola voafiandohana iny satria raha mijery ny fahavitrihan'ny tsirairay ao anatin'ny ilay taranja dia hitako hoe mahavelom-panantenana kokoa. Dia ny rafitra isan-karazany voakasiky ny fanatanjahantena, mino aho fa mba hanaitra an'ry zareo ny vokatra azo, mba hanao dingana anyaloha kokoa ry zareo hanome sehatra ho an'ny tsy ny jiu-jitsu ihany fa ny fanatanjahantena rehetrarehetra. Nisy medaly volamena 300 azonareo tamin'izay fotoana izay tao anatin'ny Open Africa, raha tsy diso tadiko, izay ny koa ny medaly volafotsy 2 sy ny medaly alimy 3. Eo ianao manamarina an'izay zavatra izay a, dikan'izay misy lenta goavana tao na dia nipiripirina tsy dia tena hita matetika raha ohatra izay taranja jiu-jitsu izay a, nefa dia nahazo an'izany. Nareo ve mieritreritra hoe tokony anana toerana na kianja manokana na to hoe toerana fahana manao fanazaratena manokana mihitsy mahafahana mampitombo amin'izay vokatra efa azo izay? Angamba ny fototra-trasa toy izany ny tena zavatra idéaly ahafahana mampiroborobo an'ilay fanatanjahantena. Manamafy an'ilay isa namenao teo izay tokotrany, ny zara anankiroa ilay taranja ny fananana tany, satria matetika amin'ny fifananana jiu-jitsu dia misy hoe jiu-jitsu avec kimono na gi ozy izy ry zareo, dia jiu-jitsu no gi na sans kimono. Dia raha ohatra ka dia tahiantsika kely dia tamin'ny taranja no gi a nahazo volamena 8 tsika, dia nahazo volafotsy anankiray a, ary nahazo bronze anankitelo.
de tam taranja Nokia, volamena dimy de arsa volafotsy anakiray. Ohatra izay ny vokatra tany. Tutri kely amin'ny tontolon'ny baolina lavalava amin'izay indray mika randrenivoalaza isika voaka iny ny tontsika hoe mahakasika ny lalao nosy manokana, ahoana ny fahitanareo azy, ahoana ny fiomanana ampife? Raha ny rugby ngamba mahakasika ny hoe fifandraisan'ny nosy aty amin'ny oseanina indiana dia anisan'ny efa ela no nisiny ny fiarahamiasan'ileo nosy Mayotte, La Réunion, Maurice, Madagascar, hatramin'izay. Ary anisan'ny nanampy antsika be dia be tamin'ny vokatra azontsika rehetrarehetra ny projet tournoi ROI UC18. Zany hoe niara-niasa foana hatramin'izay fa tany amin'ny ankizy kely, tany amin'ny latsaky ny 15 taona sy ny latsaky ny 18 taona. Io vehivavy io nanomboka tamin'ny 2010 tsika nanana tournoi vehivavy niaraka tamin'ny La Réunion sy Maurice. Tamin'izany izy mbola anisan'ny Kenya sy Uganda. Anisan'ny nazahoantsika traikefa be dia be teo amin'ny lalao iraisam-pirenena na tonga antsika qualifié Coupe du Monde zany zavatra zany. Ka ngamba ataoko efa fahazarana ny jeu des îles raha ho an'ny rugby. Ary atreto aloha raha mbola sélection ny resahana, mbola tsy nisy sélection La Réunion na re sélection ny Madagasikara zany. Sahala ho a le farany teo noho ny antony maro samihafa fa na izany lady zany maneno ia mba mila taitra, mila mifono rehetrarehetra satria izay mihitsy moa ny antony nanaovana an'iny match iny. Tsika tamin'ity taona ity tsy nanana compétition sélection rugby à 15 mihitsy. Dia anisan'ny tenako manokana nangataka tamin'ny La Réunion dao mba ho asiny iny a, dia iny izy iny a samy taitra ny rehetrarehetra zao kay afaka mandresy antsika La Réunion dia ndao hiasa, ndao hiomana. Fa zay ny tediavina. Anisan'ny le tamiko zany loha raha iny vokatra iny, raha zay ny lazana azy. Vehivavy nahita fahombiazana tamin'ny iny? Ia, ny vehivavy lana ia naombo ny vehivavy. Tsara manamarika fa ny vehivavintsika zany zao a mbola hiatrika an'le World Rugby Sevens Challenge Series izy amin'ny 20 volana aprily ka hatramin'ny 30 volana aprily any Cape Town. Misy tournoi anakiroa atrehana any dia misy an'ilay entraînement clinique. Zay hitako hoe manamafy antsika kokoa amin'ny fanomanan'ny jeu des îles zany. Kanefa ho anay tao amin'ny fédération moa zany ny tena zava-dehibe dia ahoana ny ampakalifia antsika ho any amin'ny jeux olympique zay amin'ny 2023 ihany koa ny anaovana an'io qualification na jeux olympique io. Ho an'ny ekipa rugby à 7 vehivavy zany a misy anakitelo be zao a ny échéance miandry azy a World Series a zay raha tafiditra ao a dia mba lasa professionnel ny ankizitsika raha ohatra ka champion amin'ny World Series io. Io mariako fa tsy misy Nouvelle-Zélande io, tsisy France, tsisy Australie fa le firenena antonontonony daholo mandray anjara ka raha ohatra ianao voalohany amin'io a dia tafakatra manao an'ilay tournoi ny HSBC izay andraisana indemnité isaky mivoaka indemnité international fa tsy hoe ny fédération na fanjakana no andrasana nanome amin'izay fotoana izay. Efa natsitika eo sady ihany ny fandaram-potoana ho an'ny Malagasy rugby sy ny fandaram-potoana rehetra moa izany ny ara-teknika ho an'ireo lalao rehetra amin'ny taona ho avy. Manao ahoana ny vina ho an'ny taona ho avy voakasika izay ihany koa ny taranja rehetra? Angamba efa nilazaiko teo mahakasika ny an'ny vehivavy fa hotohizako amin'ny an'ny lehilahy fotsiny sisa ilay izy a. Ny lehilahy ihany koa dia manao qualification na jeux olympique amin'ny rugby à 7 amin'ny 2023 io. Miampy an'ilay trophée Barthez U20 zay zany ny tournoi ny lehilahy dia mbola misy an'ilay première phase na qualification na coupe du monde 2027 satria moa tsika tsy nanao an'ilay tany Marseille tamin'ny 2022 teo a dia miverina amin'ny compétition na rugby à 15 lehilahy qualification na coupe du monde 2027 amin'ny 2023 ho avy zao. Raha ho an'ny eto toerana dia efa mahazatra angamba ny top 20 izay mety ho lasa XXL izy amin'ny taona ho avy io a iarahana amin'ny Star. Mahazatra ihany koa ny Fédéral 2, mahazatra ihany koa ny tournoi na rugby à 15 isaky ny section ligue sy ny fédération zany mety ho fanampiny amin'ny 2023 angamba ny zavatra iova dia ny fidiran'ny
turnoana rugby a 7 izay ho atao mitety tanàna fa na izany izany ny panoana mbola olana fa raha misy panoana izy dia sur fa vita soma tsara kanefa tsara tsindrina ihany ilay resaky maître Titi Rasona avy teo fa zavatra telo no mampandroso an'io fanatanjahantena io ny teny an'izay ihany koa ny tao amin'ny baskety a voalohany a ny rafi-pitantanana mila matotra tsara mila honety tsara mila mangarahara mpitantana faharoa dia ny resaka fanofanana mila miofana na ny administration na ny teknika dia ny fahatelo ny fifaninanana ireo zavatra telo ireo ihany mila tsaraina raha tiana tsara sport tsika eto Madagasikara ka ny torohevitra teny atsipy ho an'ireo rehetra mitantana fanatanjahantena tsy za koa ro manam-pahaizana amin'io fa mba niandra dimy taona teny akatso makasika an'io ihany ny tena ary nanao formation international maromaro tany ivelany a fa zaraina ilay izy fampizarana fa tsy hoe irehariana mino aho fa lasa lavitra tsika raha ohatra ka samy fantoka an'ireo zavatra telo ireo any tsirairay avy. Ya, ho an'ny taranja Jojo atao inona ny vinavinanasa sy ny mety hoe misy ihany koa ny fangatahana mba hahafahana mampivoatra an'ilay taranja amin'ny ankapobeany sy ny programma. Taona 2023 betsabetsaka tokoatra ny zavatra miandry. Isan'ny anankiray tena lehibe miandry ny fiatrehana ny tompon-daka eran-tany amin'ny jiu-jitsu izay atao any Abodabi. Fa milohan'izay a sady fa matotra ilay izy. Misy projet anankiray fanafarana expert tompon-daka eran-tany hampanao training camp ety Madagasikara. Ny objectif an'ilay training camp moa dia hoe mampiakatra ny hahavo tika havo ny lentany jiu-jitsu malagasy ahafahany miatrika an'izay fifaninanana tompon-daka eran-tany izay. Ary fahatelo manaraka an'izany a dia ny tanjona hoe fanaparitahana. Fanaparitahana jiu-jitsu eto Madagasikara satria izay foana ny fanontanian'ny olona aty aminay tsy misy ilay dia izay manaparitaka nefa ilay ao anatin'ilay mpanaparitaka nefany a sady mitandrina ihany amin'ilay qualité an'ilay fampianarana jiu-jitsu mba tsy andehandeha fahatantany fa manaraka ny araka ny tokony izy araka ny maha jiu-jitsu anazy. Dia izany teboka tanjona anankiray enjehana manomboka amin'ny 2023 iny konko ny fandray amin'izay fampianarana araka ny kalitao izay le mampianampiana le fisorohana le pisoloky mampiasa ny anarana hoe jiu-jitsu nefa olona ohatra hoe tsy nianatra jiu-jitsu akory dia reny olona ireny zany andeha ataontsika hoe noho ny fitiavana an'la ara no mahatonga an'azy manao an'izay dia mba entanina ry zareo hoe mba aloha mifanantona dia miaraka ny ara-dalàna satria ao anatin'ny rafitra ara-dalàna ihany no hahafahana mampandroso zavatra anankiray fa tsy fotsiny jiu-jitsu ihany fa ny zavatra rehetrarehetra angambany. Nazo ny larana fadimy manerantany vokatra tsara be a vehivavy ihany koa misehatra eo amin'izany taranja biary izany ary mametraka toerana ambony ihany koa ho an'ny Madagasikara. Manahoana ny vina sy ny tanjona ho amin'ny taona ho avy? Efa misy tanjona mihitsy moa amin'ny taona ho avy iny. Après an'ilay zanazo an'ilay tafiditra tatany cinquième mondial dia nampidirin' zareo tanaty antapanatezy kely ny biar misy karazany zay mahatonga le champion du monde black ball dia misy ultimate zay koa ny anarana izy misy ao anatin'ilay biar zany a misy règlement miova kely mahasamihafa an'ilay black ball sy ultimate dia le amin'ny volana mai amin'ny 2023 io misy tournoi any Maroc champion du monde ultimate vonahazo an'ilay cinquième place iny a dia nampidirin' zareo tao anaty mahazo manao mandray anjara amin'io champion du monde ultimate io koa Madagasikara nasiany zareo saina Madagasikara io mahazo mandray anjara ndray zany nareo amin'ity tournoi ity dia zay no tanjona manaraka zao amin'ny 2023 iny. Mana Stéphanie manokana inona no azo ambara inona no ataontsika hoe fanamby indray hoapitraka amin'ny taona ho avy satria zava-dehibe ny atrika championnat du monde a fa inona nay fanamby manaraka mba hahafahana mahazo vokatra tsara azo larana voalohany mihitsy momba ny inona ao anatin'izany?
Era mai tamu zane fa vita in ni championnat du monde black ball tamty taona ro ambropol sy ho arivity te misy ny fanomanana manaraka any Maroc championnat du monde manaraka ampiara izay atao amin'ny volana mai. Maro moa izany lesona hita tamin'ny fifaninanana tao farany teo izay somary nanimba resaka concentration sy resaka préparation ohatra amin'izany ny resaka entimanana satria iaraha-mahalala moa izany tamin'iny championnat du monde iny samy miantoka ny tena ny mpanao biary à 100%. Hatramin'ny resaka hoe déplacement, rano, frais rehetrarehetra dia somary ohatrany hoe nanimba concentration amin'ny mpandray anjara ilay izy satria somary sahirana kely miasa saina mivola mivoaka zavatra be dia be no enjehan'ny saina fa tsy tena hoe mifantoka tanteraka amin'ilay compétition dia izany mba angatahana fanampiana izany ho an'ny manaraka mba hampipetraka tsara satria ilay zavatra atao mondial maneran-tany fa tsy hoe d'Afrika na hoe d'Europe maneran-tany mihitsy ny olona mandray anjara amin'ilay izy a efa olona professionnel daholo a sy olona tsara fanomanana. Ety moa izany fantatra miloha moa izany izao hoe izao amin'ity taona ity dia efa fantatra hoe amin'ny herintaona amin'ny volana mai indray ny misy a dia mila préparena miloha izay a mba azahoana vokatra tsara sy hoe hanomanany tsirairay a ny entimanana sy ny saina hoentina miatrika an'izay. Noho itsika marana azy mika nandre mbola laza anisany misongadina isan-taona ny lalao ataon'ny mpiasam-panjakana na ny azy efa ozy tsika izay a dia misy any koa ny tanjona izay apetraky ny filohany amin'ny taona ho avy amin'ny fanaovana an'izany any Toamasina ho raintsika kely gnamby izay tombanezaka tamin'ny taona tamin'ity taona ity sy ny zavatra mety hoeritreretina zareo fanovana amin'ny taona manaraka. Amin'ny ankapobe zany de raha fahenina taona ny tantananay ny sport d'entretien ny mpiasam-panjakana de mivoatra mizotra amin'ny fanatsarana zany ekena hoe misy any lesy fa raha tamin'ity taona ty mitombo telo avy eny ny mpandray anjara zany ary ny disciplina de raha tsika nafantatra hoe ny ampy disciplina efatra zany fehany zany raha ny zava-nisy tamin'ity taona ty zany mpandray anjara de navitrika mpiasam-panjakana manao sport raha ohatra ka 25% mpiasam-panjakana nanao sport tamin'ny diranay ny tantanany sport d'entretien mpiasam-panjakana antsika miteny zao efa tafakatra 75% fa mihoatra ny mpiasam-panjakana manao fanatanjahantena satria araka la resanay foana de ny sport de fanafody tsy vidim-bola zay zany sur le plan technique zany ny zavatra vaovao ary goavana anyireny fiatrehana ny conclave zay nirana tamin'ny solotenany ministère sy ny institution zay natao tany tamatavina netina nanavaozana ny sata ny rafitra ary ny reglement intérieur reglement spécifique iny ny resantsika ny hoe ny azy mimiditra anatin'ny fanatsarana foana tsika ny rahantsika mafantatra ny azy efa mitaona ho avy zany de tsy maintsy mandeha alohan'ny GDGIL zany hoe raha 25 août de septembre le GDGIL iny dikan'izay voatapitra mibaka de miditra ny azy efa mitaona ho avy mba tsy fanindrina ny calendrier dikan'izany efa anatin'ny préparation sazy satria voavy any Tamatavy zay mijery an'izay ary Tamatavy anisan'ny feno infrastructure amintsika amin'ny zao tsy misy ny olona ny hébergement sy ny rehetrarehetra efa vona ny équipe technique zany sy zay andrafitra sary zay équipe vaovao hiditra andrafitra ny équipe anatin'ny bureau ny azeva zany de efa miomana fa mafimafy ny adidy miandra antsika satria aintsika sady mitombo foana mpandray anjara anatin'ilay sport d'entretien ny mpiasam-panjakana. Dia izay no ataontsika hoe betsaka ny mety misongadina fa anisan'ny tena niakatra avo ny ireo taranja nampiakarintsika teo ireo namana mikirindrembolaza isaoranonareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ireto ro tanjaka mankasitraka anao ihany koa mikirindrembolaza ary isaorako ihany koa no fijerina naraka antsika. Dia mankasitraka anareo a tonga ny vahiny tato anatin'izao tamberina ho an'ny vaovaon'ny fanatanjahantena izao a mankasitraka ny mpijery rehetra ihany ko a dia mirary antsika rehetra atratra ny fetin'ny noely a sy atratra ny faran'ny taona ary atratra ny taona vaovao a telo amby roapolo sy roa arivo mandra-peona tompoko lasa tompoko vavy.